Simoji manolotra anao ny logité. Sokline fanasandamba tsara indrindra. Hoarahanao zao ny logité sy ny sokline safidy ny malagasy rehetra. Rao shampoing no manolotra anao ny logité. Spaghetti El Malika, le spaghetti de la fiesta. Logité, miaraka amin'ny El Malika. Ankafaliana trano no iaonana aminao izao takarivan'ny alarobia fahavalo ambin'ny folo ny volana jona izao ny tenako sisony andrenirina no manolotra ny arabanao eto amin'ny logité. Miaraba Njeri, miaraba antsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao. Ireo matoa am-baovao avy hatrany sy nondeha arano. Hoesorina avokoa ireo mpivarotra amoron-dalana sy fiaramanelongelina ny lalana manomboka eo andohana Analakely miazo ny lampan'ny tanàna. Mitaky ny androtana 100 isan-jato ny vatsim-pianaran'izy ireo ny mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo eto Antananarivo. Ny fanamariana indray volana ankizy ny fetin'ny faleovantena dia mizara ody ambavafo sy arendrina ho an'ireo ankizy miisa 200 mahery androany ny vadiny filoham-pirenena Rajaona ary mampianina voangy. Araka ny efa nahitantsika azy teo atao anatin'ny lohanteny sy dia natsiaro manokana ireo ankizy ny vadiny filoham-pirenena ery Rajaona ary mampianina. Amin'izao ankatoky ny fankalazana ny fetim-pirenena izao ary ao anatin'ny fanamariana ihany koa ny iray volan'ny ankizy dia natsiaro manokana ireo ankizy miisa 210 ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga ny vadiny filoham-pirenena Rajaona ary mampianina voangy androany tetsy amin'ny lapam-panjakana Ambotsiroitra. Isan'ny fanambina napetraky ny filoham-pirenena Rajaona ary mampianana nandritra ny fianarana nataony ny ahamaimaimpona ny fampianarana eto Madagasikara mba ahafahany zaza malagasy rehetra miditra an-tsekoly. Mba hatraran'izany tanjon'izany indrindra dia nanao tohivakana ny hetsika fanentanana sy fampidirana ny ankizy an-tsekoly indrindra amin'izao iray volan'ny ankizy izao. Araka ny efa fantatra sy ireo ombieny tokoa dia saika sahirana avokoa ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny mampiana-janaka eny amin'ny EPP. Tahaka ity ireny mpianakaviana iray ity, fivarotana mangahazo masaka sy voankazo, ireo no amelomany anjanana amin'ny rahavavy izay samy mbola mianatra eny amin'ny EPP avokoa. Tsy ampy satria sakafo etsy andaniny ny jiro ohatr'izany dia tsy maintsy dia tsy ampy. Mila asa fanampianan'ilay isa zany ohatrany hoe zavatra atao hanampianan'ilay fivelomana. Na eo aza nefa izay fahaserana ny ray aman-dreny izay dia tsikaritra kosa tsy ankilan'izay ny fahazotoan'ny ankizy mianatra. Toa n'ity zazalahy kely iray ity izay anala CEPE amin'ny ity taona ity ary mitandatra ny laharana voalohany any an-tsekoly. Rehefa mianatra lesona dia rehefa amin'ny alina tokony tsy hianatra lesona be fa tokony fo marainjaina no tokony hianatra lesona fo amin'ny 4 na amin'ny 3 dia mianatra lesona. Ho fankasitrahany ireo ankizy mendrika toa ny Erika manerana ireo EPP miisa 3 eto amin'ny faritra Analamanga ary ho fanentanana ihany koa ireo ankizy sahirana manerana ny boriboritany miisa 1 eto Antananarivo hiditra an-tsekoly dia nankahery azy ireo androany ny vadiny filoham-pirenena voangy Rajaona ary mampianina tetsy amin'ny lapam-panjakana Ambotsiroitra. Manararaotra ny tenako ankizy mba manome hafatra amin'izao fampitiavanareo izao ary ihany koa mampirisika sy mankahery anareo mba hianatra tsara satria ny fianarana no milova tsara indrindra. Efa moa izany tamin'ny sotenanareo teo hoe hianatra tsara nareo ary mendry tsara mba hoerea ny ray aman-dreny sy ny firenena ary ihany koa ny mpampianatra. Ankizy manodidina 210 mahery teo eo moa no nentanina ho an'ny androany ny mba hiverena ny cantine scolaire eny anivon'ny sekoly sy ny hanomezana asa tandrify ny mari-pahaizana nan'ireo ray aman-dreny ahafahany manefa ny adidiny amin'ny zanany. Ireo kosa no etaeta nampitainy ny fikambanana ambalam-bahoaka tamin'ny vadiny filoham-pirenena androany. Taorian'ny fandraisam-pitenenana samihafa moa dia nisy ihany koa ny fampisehoana izay niarahana tamin'ny momota mba ampifalifaliana ireo ankizy marobe.
ary dia ajanontsika treo aloha ny pejy ny ankizy fa ndeha hitodika ny lafiny sosialy indray satria dia misy ny fandaminana vaovao entina hampalalaka ny fifamoivoizana eto andrenivohitra. Hoesorona avokoa araka izany ireo mpivarotra eny amoron-dalana sy ireo fiara izay manelingelina eny amin'ny lalana eny, indrindra fa eo andohana Analakely mihazo ny lapan'ny tanàna miakatra aty Behoririka ary tongatra aty Tanimena manomboka Rahampitso. Tanjon'izao fandaminana izao ny anana lalana mahitsy tsy ahitana fitohanana eo amin'ny arabe izay voazokazy ho afo tanàna. Manomboka Rahampitso ny tetikasa analalana tanteraka ny lalana eto avoan'ny tanàna Antananarivo. Ny lalana manomboka eo andohana Analakely hatrany Antanimena no voakasika izany. Manomboka eo amin'ny ben'ny Analakely amin'ilay lalana manitsy ny pavion izy zany mandrapatonga ny Antanimena dia lalana anankiray mahitsy be iny. Zany hoe iny zany atsika hovaina ohatrany autoroute kely eto ampovoan-tanàna. Voatery alana avokoa ireo fiara sy mpivarotra manamorona ireo arabe mba ho fandaminana. Efa nisy ny toerana voafaritra mindrana azy ireo. Raha ny tatitry ny commune dia efa nampandrenesina sy nampahafantarana andro maromaro mialoha ireo mpivarotra voakasika izany. Dia noho izany ireo mpivarotra eo ho afindrana toerana fotsiny zany le izy. Ny amin'ny partie ambony atao ary amin'ilay lalana andrinatoandro. Zay efa tsy dia misy fambovezana moa amin'io fetanao fa nilay kila pavion anankiroa. Ary le partie ambany averinao amin'ny pochara zay avao dia miverinao amin'ny avansan'ny terasiany ireo le avao ihany ireo no mivoaka. Ho averinao izy zany dia zay tsy tahaverina amindreo atsofoka amin'ilay lalana Menalambery Behoririka ery. Tsy sintsony ihany koa ny farany fiantsonana ho an'ireo zotra sasantsasany mijanona manodidina ny faritra Analakely. Firy latsy 163 600 firy ireo iny zany tsy maintsy hosorona iny dia afindrana eo ambadika fotsiny izy aloha amin'izao voalohan'izao fa ny tanjona zany dia ato amin'ny tanàna Antananarivo ato tsy hisy tsony mihitsy ny terminusna taxi be fa mandalo fotsiny ihany izy ato. Tsy ho vintsony io fandaminana vaovao apetraky ny fiadidiana tanàna Antananarivo manomboka Rahampitso io. Iara asa amin'izy ireo amin'ny fampanajana izany ny mpitandro ny filaminana tahaka ny polisy munisipaly, ny polisy ny tsena ary ihany koa ny polisy nasionaly. Fantatra ihany koa fa anomboka Rahampitso ny fampiasana ny ticket elektronika eo amin'ny fangalana ny abatsena eo amin'ireo mpivarotra eto andrenivohitra. Efa nisy moa ny andrana nataony sampandra-rampsahana ny fitakiana izany eo anivon'ny commune ary nahitam-pahombiazana satria eo ny eo ihany dia fantatra ny vola miditra amin'ny fitakiana ny aba ny andron'iny. 300 ariary, 400 ary 500 ariary ireo no sarany aloha ahazony ity ticket elektronika ity ka miankina amin'ny habean'ny tsena sy ny sokajin'entana alohan'ny miankina amin'ny habean'ny tsena sy ny sokajin'entana ny vola alohan'ireo mpivarotra manoloana izany mba hanafoanana ireo mpisandoka ho mpiasan'ny komina moa no antony izao fidirana amin'ny ticket elektronika izao. Ho an'ny CUA dia faharoa misy ny logoan'ny imprimerie nationale, fahatelo misy titre CUA ary misy prix arakaraka le prix an'le ticket dia misy numéro izy io. Zay numéro généré automatique miaraka amin'le code barre zany hoe tsy olona mametraka azy fa ka généré automatique ao anatin'le logiciel. Dia misy date du jour koa izy io, zany hoe ticket miasa androany tsy miasa tsony Rahampitso fa date ny androany dikan'izay maty zany ticket iny rehefa mbola ho zaraina Rahampitso en temps réel, zany hoe ny hariva zany na Pitso maraina dia fantatra ny recette ny tsena manerana Antananarivo. Fa hoen'ny ankatso kosa isika satria dia mitaky ny anondrotana 100 isan-jato ny vantsim-pianaran'izy ireo ny mpianatra eny amin'ny anjerimantolo. Nisy ary ny fihetsiketsehana niaraka tamin'ny soram-bavety izay nataon'izy ireo teny ankatso androany maraina ny sombony izany fihetsiketsehana izany no ndeha araina. Noho izany ampiakarina ny bourse
mizotra ny lamina aloha izay fitokonana izay satreto kosa dia mbola tsy nisy vaovao voaray alalana na efa nivalina tsy ny fitakiny ireo mpianatra eny Ankatso ireo. Fa lafim-baovao trangam-piarahamonina kosa potika sy rava tanteraka ny trano ray izay kilany afo androany maraina teny Ambohimahitsy na dia tsy nisy aza ny ainana fohy sy ny naratra tsy navita nanavitra ny ankabeazan'ny entan'ireo olona teny antoerana izy ireo ihany noho ny fandrimbona namono ny afo. Tokony ho tamin'ny valora maraina teo no nanomboka ny joalajoala ny afo tao amin'ny trano ray fanamboarana moto teny Ambohimahitsy. Noho ny rivotra izay nitsoka teny antoerana dia mora ho azy ny fitaran'ny afo. Tsy nanampony inona ireo niarambohina. Odimoka no heverin'ireo olona fa fototry izany afo izany ny hitatra nahazo ny rihana tao ambony avy eo ary tsy voafehintsony ny afo. Le afo zany avao ambany rihana ny niakatra. Avao ambany rihana le afo ny niakatra zany dia tsy tazako nandoany fa fanirehatra le hazo vao hita. Io zany ny antsonona ny vonjea fa may le trano dia tsisy olona nanatona mihitsy fa zay arehetra zany no tao dia sarotsatoniko zay hitako azy voalohany. Zany nanatitra mpianatra maraina dia sendra teny mahazo misy miteny mainty tranonareo. Ina daholo ny tsy tafavoaka daholo tsy tafavoaka daholo ny tana rehetrarehetra fanakasiana rehetrarehetra. Fandriana, farafara, batery, seza, vilany, vily, potika tao daholo dia karapanondro, ny sakosy misy lamba, valizy misy lamba, tsy mahay daholo fa tsy tafavoaka intsony. Ireo mpiray tanàna ihany no nifandrimbona tamin'ny famonoana ny afo saika potika avokoa ny ankabeazan'ny entana izay tsy voavonjy. Tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra tamin'ity lozy ity. Nampimenomenona ny olona kosa ny tsy fahatongavana ireo mpamonjy vohina. Ozy izy nataony hoe izy ara ozy ny anaranao dia madamo vao any anarako dia mahafantatra ana daholo any olona eo Ambohimahitsy dia alohako ny vidina gazoalana eo raha tonga aty zary rehefa nandovola dia izy indray tsy mipotra. Ira zany no mamono ny afo zao? Izay zany samy mifandrimbona daholo zany mifokony olona namoaka entana dia ny sasany namono afo dia izao izy hitanao hoe mba efa kely zao. Nanome fanazavana avy hatrany ny teo anivon'ny sampana mpamonjy vohina tsara lalàna fa na dia tsy fari-piadidiana izy ireo aza ny ivelan'ny komina Antananarivo renivohitra dia mifanaraka amin'ny solika izay entina manatanteraka asa amin'ireo niarambony izy ireo. Tsy namaly izany fanarahana izany ireo ny antso araka ny nambaran'izy ireo hatrany antony izay tsy nihetsehan'ny fiara tao tsara lalàna. Vokatra zany mahery ny 700 ny fahasimbana ho an'ity trano ity heripon'ny fokon'olona no nentina namezana ny afo mba tsy hitatra tamin'ny toeran-kafa mikasa ny hametraka fitoriana ireo niarambohina. Fa dia mbola manodidina izay trangam-piarahamonina izay na dia tsy finoana hitovizana azy dia tokony ho hajaina hatrany sy ny vakoka malagasy miantso ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka ary koa ireo zanadrandro mba handray andraikitra haingana manoloana ny fanimbazimbana ny doany Andriamanonga vola teny Alasora ny mpanompo doany sy tahaka ny mpitsabo nentim-paharazana. Ny zavatra tokony atao zany dia manentana zanadrano hijery akaiky an'io ary anialany faditra sy anao ny fombafomba rehetra iverenan'ny asiny ary raha fa iverenan'ny asiny ny asiny mampahiry azy satria io anie izay mamafy rivotra ty mitsindrata tio ka hita angamba tsy olazaina betsaka zany zavatra zany fa zay nanimban'io dia ho fantatra tsy elo zany ary misy ny zavatra tsy maintsy azo azy satria nitody tsy misy fa nataonao ihany no miverina raha jerevany zao zavatra zao dia tsy hijanona amin'io izy fa hanohy ary hanohy izy ka manainga anareo zany ametsaka ny lalàna fiana ary amay anafay amin'ny lalàna amin'ireny olona manimba an'ireny zavatra ireny. Ho any amin'ny faritra Vakinankaratra kosa isika fitaovana izay tena ampiasainao ny bisikileta. Ny CSS kosa nefa atao ao ny fitarainana mahakasika ny fahaverezana bisikileta izay voarain'ireo polisy pirenena ao Betafo. Taorian'ny fanadiadiana dia sarona ireo olona heverina fa tomponantoka tamin'izay halatra izay niaiky ny elony ireo voaheloka nandritra ny famitorana natao azy ireo ary efa natolotra ny fitsarana. Ny CSS ny halatra bisikileta atao anatin'ny iray volana tao Betafo trateaky ny polisy ny zoma teo ireo olona voaroa tomponantoka tamin'izany niaraka tamin'ireo bisikileta maro be sy entana halatra hafa ihany koa. Tsy ohatran'ny fisehoany halatra bisikileta hoe misy mifoka dia mitsoka le izy fa misy olona karazany misy loko mihitsy izy ane olo-batany dia tonga eo izy hoe mba mitramy bisikileta kely fa entiko mividy zavatra dia indray bisikileta tsita dia tonga indray izy namana anankiray indray dia lasy isan'andro zany ohatra misy fitarian'ny loatra zay ihany dia raha fanao fanadiadiana zay teo komisaire de police ny Betafo
dia nafatafatarana hany an'le olona misy loky sy mangaraka bisikileta io dia azonay sariny ka raha misy olona tonga zany eto notaraina hoe very bisikileta dia asehonay indreo olona le sary dia tamin'izay nalany tegna izy tokoa no misy loky sy bisikileta tsy vitany bisikileta fa hatra moto scooter aby anamany dia ataonao ohatry zay dia mety nefisy dia tsy hita rehefa avy eo dia tamin'ny zoma teo zany no nisy rangaha anankiray namany piasan'ny commune no very bisikileta tonga teto aminay dia raha fanasehonay le sary io dia nga io misy dia olona nahaka ny bisikileta lazany hoe entiny vidy zavatra kely fa namako izy dia rehefa nianjera moa tamin'ny zoma io trahatra tena milalina makany Antsirabe iny le olona nahaka ny bisikileta mandeha mitondra bisikileta makany Antsirabe. Avy ao Antsirabe ny olona voalaza ho praitsy-kombakomba tamin'ity raharaha ity mpanamboatra bisikileta no asany izy io. Dia amboarina bisikileta rehefa tonga agny soloina ny guidon, soloina ny pédale dia lokona na asina an'ireny autocollant dia amidy ndray. Zay zany ny fomba fanaovandreo azy. Fa le moto moa navidiny tamin'olona hafa fa le bisikileta zany folo bisikileta verina dia bisikileta enina zao efa azona eo. Nisy posy heverina fa halatra ihany koa tratra tao amin'ity voaroroy ho praitsy-kombakomba ity. Izy kosa ny fiaonana teo amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement sy ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny WaterAid. Nanazava ny fiara-miasa misy eo amin'ny WaterAid sy ny fitondram-panjakana malagasy moa ireo délégationna ireo. Ankoatr'izay dia nangataka ihany koa ny andraisan'ny fanjakana andraikitra bebe kokoa momba ny fahazoan'ny olom-pirenena tsirairay avy rano fisotro madio. Fanadihadiana mahakasika izay rana amin'ny Aidanirina Ratsimbazafy. Malagasy 12 tapitrisa ny tsy mbola mahazo rano fisotro madio ankehitriny raha mifanazavany ny WaterAid androany. Faritra enina eto Madagasikara no iasan'ny WaterAid, faritra Menabe, Vakinakaratra, Analamanga, Bongolava, Atsinanana ary Aloatra Mangoro. Mbola betsaka niezaka raha nambarany reto tompon'andraikitra ireto satria ny 570 isanjaton'ireo mponina eto Analamanga ohatra no mahazo rano fisotro madio raha toka ny 570 isanjaton'izany ny any Bongolava sy Atsinanana. Antoko ny fahasalamana ny rano raha fanazavanin'ny Prime Ministre satria miteraka aretim-pivalanana ny rano maloto. Io aretim-pivalanana io no mamono ny zaza latsaky ny 5 taona betsaka indrindra eran-tany. Tanjona ny antratrarana 100 isanjato ny fanomezana rano fisotro madio ny mponina mialohan'ny taona 320. Vola mitentana 4,7 miliara ariary isan-taona no ilaina anatratrarana io tanjona io. Ilaina ny fandraisana andraikitra ny fanjakana bebe kokoa amin'ny fametrahana teti-bola manokana momba ny fanomezana rano fisotro madio sy fotodrafitrasa fidiovana sy fanadiovana. Tsy mbola ampy anefa izany fa mila ny rafitra matanjaka. Dia ilaina ny ametrahany fitondram-panjakana ny fanaparia-pahefana any amin'ireo faritra manerana Madagasikara sy any anivon'ny distrika ihany koa satria izahay dia mieritreritra fa ilaina ny anaparitahana ny fahefana sy ny fitantanana ny sehatry ny rano fisotro madio sy ny fanadiovana any anivon'ny commune, any anivon'ny district, any anivon'ny faritra tsirairay. Nampanantena ny Prime Ministre fa handrainy andraiky ny tandrify azy ny gouvernement. Zaza enina hatramin'ny 12 taona miisa iray etsy kosa no tsy afaka nianatra eto Madagasikara araka ny tatitra navoaka ny UNICEF tamin'ny volana febroary taona 2022. Antony iray mahatonga ny zaza tsy ho any an-tsekoly ny fahasarotan'ny fiainana fa eo ihany koa ny tsy fahampitsakafo. Fanadihadiana rahantsika amin'ny Miarso Rotsiravaka. Anisan'ny sakana tsy ahafahan'ny ankizy mandeha mianatra ny tsy fahampitsakafo noho ny fahasahiran'ireo ray aman-dreny. Izany indrindra no antom-pisian'ny fanampian'ny PAM na fandaharana asa miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Fanampiana izay miseho amin'ny alalan'ny fanohanana ara-tsakafo ireo fikambanana samihafa mandray an-tanana ny zaza sahirana. Tsy ny ara-tsakafo ihany anefa fa manampy koa ny PAM amin'ny fitaovana fandrahoana sakafo mba hampiana avitelieny ny fampiasana kitay sy arina. PAM zay aloha programme alimentaire mondial dia manome fanampiana ara-tsakafo amin'ny alalan'ny cantine scolaire amina orphelinat sy centre de réinsertion sociale, centre de réinsertion scolaire aty an-tanàn-dehibe. Raha ny vinavinantetika asany amin'ny taona ho avy dia mbola mila 2.4 miliara ariary eo ny PAM mba ahafahany manohy ny fanohanana ireo fikambanana izay sahaniny. Manoloana izany anefa dia misedra olana ny fikambanana Betania izay miankin-doha amin'ny fanampiana avy amin'ny PAM. Mais si nous n'avons plus le PAM, c'est vraiment une catastrophe. Or, il est hors de question que nous n'offrions plus de repas aux enfants. Ça n'est pas possible. Ça n'est pas notre mission. Donc, il va falloir qu'on trouve d'autres financements à l'arracher encore une fois. Isan'ny mahazo tombontsoa amin'ny fanampian'ny PAM ny toeram-panabeazana Betania eny Ankasina.
tsy ny eto Antananarivo ihany nefa no mahazo fanampiana ara-tsakafo sy ara-pitaovana fa eo ihany koa ny ana Tomasiny sy Toliara ary ireo faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara. Na vaovao politika kosa indray isy ny fivoriana izay ho tanterahiny antoko izay mijoro ho mpanohitra. Ifampidinika ny momba ny foto-kevitra hitondrana izay fanoherana ny fitondrana izay moa izy ireo ao anatiny ity fivoriana ity. Aorian'ny fanapahana io foto-kevitra iraisany kosa vao iroso amin'ny fisafidianana izay ho filohan'ny mpanohitra ireto antoko politika ireto. Tsy misy ny demokrasia maro-potitra raha tsy misy ny mpanohitra ny fitondrana raha mifanazavana ireo antoko mpanohitra. Efa voasoratra ara-dalàna eny amin'ny ministeran'ny atitany. Ifampidinika mandritra ny 2 andro ireo antoko mpanohitra ireo ny farany herinandro izao hitadiny marimaritra iraisana amin'ny foto-kevitra hitarihana amin'ny fanoherana ary isafidianana izay filoha-pitarika. Folo ireo antoko politika mikarakara ity fiaonam-be ity. Misy anefa ireo antoko politika mpanohitra no tsy tafiditra amin'ity fikarakarana ity. Ary misy koa ireo namanay efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroany zareo tany amin'ny intérieur dia ny fandamina zahay dia nasaina ry zareo handray anjara amin'ilay conclave. Efa nisy fifampidiniana tamin'izy ireo ary tsara ny resaka ary mino aho fa tsisy volo manoarandrana fa mba ho modely eto amin'ny tany sy ny firenena zany mpanohatra zany ka ho iray ihany ny mpanohatra misy eto Madagasikara. Andrasana izany izay firaisakinan'ireo antoko politika nisy afidiny anohatra ny fanjakana mba hisin'ny mpanohatra matanjaka eto Madagasikara. Faniona tamin'ny solombavambahoaka teny amin'ny anteny miaram-pirenena ihany koa androany ny ministry ny industrie Jules Etienne namelabelatra ny politika hitondrany ny ministerany voaresaka nandritra ity fiaonana ity moa no momba ireo orinasa nitondra faisana sy ravana nandritra ny crise politika nisy teto amin'ny firenena. Anisan'ireny orinasa ireny ny TICO hoezahany izay ampandeha orinasa io raha ny fanazavan'ny ministra satria mamelona fianakaviana maro. Tsy maintsy atao zay ahangy anazy satria ny dossier fa apelatanako zao apelatanako dossier dia étudier anazy zahay ary efa misy fanarana hoe ny olona avy any amin'ny TICO miara-miasa amin'ny technicien ny ministère dia aveo voaroso any amin'ny rehefa mazava tsara le izy dia voaroso any amin'ny conseil de gouvernement sy conseil de ministre fa niazany ny objectifko dia hoe ary ny objectif ny président ihany moa zany hoe orinasa ohatran'io hoe misy olona afaka miasa rivona rivotra analina amin'ny analina ve dia ho ajanona ohatran'izay zay fotsiny zay ny mahatonga hoe ezana zay mpandeha io orinasa io raha zao atao. Fa feno 5 taona amin'ity taom-pianarana 4.12 sy ny 5.12 ity ny sekoly Frisquette ao Antsirabe. Karnavala lehibe namakivaky ny tanàna no nentin'ny ity sekoly ity nanokatra ny fankalazana androany sy niaraka tamin'ireo solitena ny mpianatra avy amin'ny Frisquette rehetra manerana ny nosy anjara. Mankalaza ny faha 5 taona ny orena ny eto Antsirabe ny toeram-pampianarana Frisquette izay mitondra ny larana Frisquette 3 amin'ireo Frisquette rehetra manerana ny nosy. Natomboka androany ny fankalazana hotronin'ireo Frisquette rehetra. Filaharam-be mamakivaky ny tanàna no nanomboana izany. Misy ihany koa ny fifaninanana ara-panatanjahantena andraisan'ireo sekoly rahavavy maro eto Antsirabe anjara. Tena zava-dehibe anasanay atsika rehetrarehetra ary indrindrindrindra anasanay ihany koa amin'ny olona rehetrarehetra eto Antsirabe dia ny fety izay karakarainay ny asabotsy 2020 ny volana Jona ho avy izao zany izay atao amin'ny kianja Saint-Joseph Antsirabe izy io dia misy ny demi-finale sy ny finale ho an'ny tournoi basket ary misy ihany koa zany ny hetsika ara-zavakanto izay rahana amin'ny mpianatra Frisquette zany hoe anao fety eo zany ireo mpianatra Frisquette ireo ary ny tena ngeza be dia ny fanasanay ny ODI izay anao fampisehoana maimai-poana ho an'ny mponina Antsirabe amin'ny fotoana io. Nanasana manokana ny ODI amin'ity hetsika ity ny mahamainty milaly azy avy ao amin'ny Frisquette 1 Antananarivo. Avy nivelany kosa Sonia. Ho fampandriana fahalemana manoloana ireo korotana izay mitranga ao atsimo atsinanan'ny Ukraine kosa dia nanao fanambarana ary naneho ny fahavononana mahakasika ny fampitsarana ny ady mahaleotena androany ny filoham-pirenena Ukrainiana. Naneho ny fahavononana tanteraka ampitsahatra ny ady mahaleotena izay mitranga ao atsimo atsinanan'ny Ukraine androany ny filoham-pirenena Ukrainiana Petro Poroshenko raha ny fampitam-baovao avy amina trano gazety rosiana Interfax sy Itartas. Araky ny fantatra treto dia dingana voalohany amin'ireo telo ho fampandriana fahalemana natolotry Petro Poroshenko ity fampitsarana ny ady mahaleotena ataony ity. Ho mahaly alina raha teo
dia efa nisy ny resaka ny fanaovany ity farany tamin'ny filoham-pirenena Rosiana Vladimir Poutine mahakasika izay fampitsarana ny ady izay tamin'ny alalan'ny Antsotarpi. Tsy dia mampino ary tsy azo antoka kosa nefa ankilan'izay ny iverenan'ny filaminana noho ireo olana maro mbola mitranga ao an-toerana. Isan'izany nahafatesana ny mpanao gazety Rosiana iray sy teknisiana mpakafeo tao atsimo atsinanan'ny Ukraine. Manoloana izany moa dia naneho ny fiara-miory tamin'ny Vladimir Poutine i Petro Poroshenko ary mampanantena fa tsy maintsy anao fanadihadiana lalina mahakasika izany. Ankoatra izay anefa dia mbola raharaha hafa mampifanolana ny Kiev sy Moscou ihany koa amin'izao fotoana izao ny entina fandrehitra na ny gaz. Afaka fotoana foitsika dia hiaraka amin'ny Francis Turbo anatin'ny miteniteny foana anaraka ireo vaovao ny mondial ihany koa hiaraka amin'ny andro lalaina, ireo vaovao ny kolotsaina ary ny hevitry ireo mpanara-baovao ao anatin'ny Oianao.